USB. Anafatsa ohatra misy anina zay mantsy izy ity. Misy tsy mandeha port USB sasany zay. Tsy fantatro. Telefônina fisiana tsy mety dia izay tsy fantatro. Mila manana compte. Atao izany. Ity ilay lian'ny lesy. Ity ilay lian'ny taxi amin'ny lesy dia atao menan'izy ilay izy. Io olona roa mijery azy dia tsy mampety androvina mantsy. Lasa manana doublé ilay filo. Mécanisme les liens.
Inona ny mail? Sinanako ny mail tamin'ny pasteur. Sinanako ny mail. FPMA Toulouse. Est-ce que tu et on met sur la page. C'est moi. Pasteur de connexion. Pasteur de Fanaovako mail teo fa tsy fantatra Katisana no vanasany ny sora io. Je suis quand une part. Comme tous les nouveautés, ça demandait pour son mandat. Il y avait une ça. On est dans les ronds. Teneva come la pastiera? Dia, tazon telo. Tapio izy. Aveo. Teneva come la pastiera? Tonga dia iseseho amin'ny fa tonga dia telefônina moa. Mail direct. Dia mihora rehefa avela telefônina. Je fais comment pour la connexion? Partage la connexion là. Hein? Les connexionnaires sont là non? Tu t'as pas besoin de truc pour te connecter? Ah, les années, les partage le wifi de ça? Oui, justement. Tout partage le wifi là. Le mot de passe, c'est quoi? Je sais pas, c'est quoi le mot de passe? Ah oui, c'est quoi, 687. Ça doit être si statique, ça, ben. C'est. Je suis dans ma connexion déjà. Tu veux connecter? Tu veux connecter?
afaka Iza no ohatra ka isy le olona mitsangana isany ndraindray izay zay no problema le tena fa iny avy eo izy afaka maka olona avy eo afaka akany gadona izy
rehefa tonga eto amintsika. Izany fahasoavana izany dia niaraka tamin'ny tana Elisia Leniana nandritra izay fotoana ela izay. Tsy nitsahatra Andriamanitra nitahy nitsikona azy ary nitantana azy tamin'ny asa goavana izay napetraka taminy ary tsy misy any fa niaraka ary sandrindra no nahatonga azy milovolana hatrany apôstôly Paoly nanao hoe fahasoavan'Andriamanitra na fahasoavana. Izany fahasoavan'Andriamanitra izany dia mila zarain'Andriamanitra amintsika. Anio andro Alahady, andro asalamandry, andro lehibe ary fifaliantsika dia tsotazotsika ao antsika rehetra indrindra hoentintsika mampakatra ny feontsika misaotra n'Andriamanitra. Miaraka mitsangana isika anio izany fidiarana sy fisaorana n'Andriamanitra azy amin'ny famakiana ny salamo efa voasoana. Efa misy anjara hoan'ny tsirairay, anjara hoan'ny ary misy famenahantsika fakitsika amin'ny anaran'i Jesosy izany salamo izany. Manompo ny masoko ho amin'ny trano aveza ny famonjenana. Siva
ianao nona hoe fitiavanao tamin'ny vamonao izay ankalaza joby anio ireo tompony nanome azy faharetana ny fiaretana natondra izay toetototaona izay ianao tsy mitsahatra nanolorana azy nananatra azy nampahery azy eo anatrehany zava-misy isan-karazana koa misaotra izay mafeny koa ny afahiny amin'izao andro alahady maraina izao tompo makataka aminao izay raiso ny fisaorana dray anao mbo tena ampyakasitrana ary izay zay eto ty trano ty tsisy fivoaka iala eto raha tsy efa nahazo ny antrano fahasoavana ny sakafo izay nomandonao toanay misaotra rainay kanefa raha mety ny voampatiny asika dia matoky tsy marina koa an'Andriamanitra ka manery zany voampatiny zany io zany ao isika anampana mitoko izay mety tena eo latreny mivavaka afataka fadaolana ny fangalana mety eo ampamarana
fiainana fahavelomana ho anay an'ilay zao. Teny reo ny mpanomponao izay anaty ilay teny tsy mitondra ny afatra avy eo amin'ny teny ary sokafo ny tenanay manontolo ahay andray ny teninao noho Jesosy Kristy. Amen. Ak teny voalohany eny atsika eo amin'ny boky mpaminany Jeremia toko voalohany andininy faefatra ka hatramin'ny folofolo fa ak teny voalohany ao amin'ny boky mpaminany Jeremia toko voalohany andininy faefatra hatramin'ny fahafolo. Tonga tamiko ny tenin'i Jehova manao hoe hatry ny fony anao tsy mbola niforonoko tany an-kibo nefa fantatro, ary hatry ny fony anao tsy mbola teraka nefa mamasinoko sy notendreko ho mpaminany ho an'ny firenena. Ary io kosa indrisy Jehova Tompo, indro tsy mahay mandà teny aho fa mbola zaza, fa hoy Jehova tamiko, aza manao hoe mbola zaza fa handeha amin'izay rehetra hanirahako anao ianao ary zay rehetra handediko anao no hambaranao. Aza matahotra azy ianao fa momba anao hamonjy anao aho, hoy Jehova. Dia nanilitra ny tanany Jehova ka nanimbo ny vavako, ary hoy Jehova tamiko, indro efa nataoko ambavanao ny teniko, ary indro aho manendranao izao androany izao hanapahefana amin'ny firenena sy ny fanjakana, hanombotra sy andrera sy andrava sy androdana, ary hamorona sy hamboly. Vaky teny faharoa, taratasy nosoratan'ny Paoly Apôstôly, taratasy voalohany ho an'ny Korintiana toko faha-12, ny andininy voalohany. Korintiana voalohany toko faha-12, andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo. Ary ampahafantariko anareo rahalahy filazantsara izay nitoriko taminareo sy niraisinareo sady iroenanareo izay amonjenanareo koa raha tananareo tsara arak'izay teny nitoriko taminareo, raha tsy nino foana ianareo fa natolotra anareo isan'ny zavatra voalohany indrindra ilay raisiko dia izao: Kristy maty noho ny fahotanitsika araka ny soratra masina dia narevina ary natsangana tamin'ny andro fahatelo araka ny soratra masina, ary niseho tamin'ny Kefasy izy dia avao tamin'ny roa ambin'ny folo lahy koa. Rehefa afaka izany dia niseho tamin'ny rahalahy tsy omby dimanjato izy, ny ankamaroany reny dia mbola velona mandrakakehitry, fa ny sasany efa motomantry. Rehefa afaka izany dia niseho tamin'ny Jakoby izy, dia tamin'ny apôstôly rehetra. Ary faran'izy rehetra izaho, izay toy ny tsy tonga volana azy dia mba misy hoany koa, fa izaho dia ambany indrindra amin'ny apôstôly, ka tsy mendrika atao hoe apôstôly satria efa nanenjika ny fiangonan'Andriamanitra, fa ny fahasoavan'Andriamanitra no natoy izao ahy, ary tsy foana ny fahasoavana ato amiko, fa efa niasa fatratra mihoatra noho izy rehetra aho, nefa tsy izao fa ny fahasoavan'Andriamanitra no niara-niasa tamiko.
5 ka hatramin'ny fahafolo. Aroany apôstôly tamin'ny tompo, ampitomboy ny fononay fa hoy tompo, raha manana fonona dia ohatry ny fotsinampy iray azy ianareo dia azona nolazaina amin'ny voareo hoe miongota areo ka ambolina ao anatin'ny ranomasina dia maika anareo izy. Ary izy moa aminareo no manana mpanompo miasa tany na miandry ondry ka raha tonga avy tany an-tsaha ilay mpanompo dia nao aminy hoe avifainana ka mipetrahinana fa tsy lasa aminy kosa hoe izy fa manamboara izay izy sakafoanako ary misikina ka manopo ahy ambara-pihinako sy isotroko fa rehefa vita izany dia vao mahazo mihinana sy misotro ianao. Koa misaotra izany mpanompo izany va izy, moa misaotra izany mpanompo izany va izy, satria natony izay nandidiana dia tahaka izany koa ianareo. Rehefa vitanareo izay rehetra nandidiananareo dia ataovy hoe mpanompo tsy mahasoa izahay, ny tokony nataonay ihany no efa nataonay. Father.
miara-mivavaksika. Andriamanitra ranay sadaray Jesosy tompo, misaotra ny fitiavanao ka anomesanao anay tompo. Izao fotoana izao zao ny mahatsiaro ny fitiavanao ny malagasy, fitiavanao ny kristianina Toulouse sy amin'ny faritany, ary misotranao satria ataonao koa izao fotoana izao mba azahoanay mahatsapa ny andraikitray eo anatrehany izany fitiavanao lehibe izany. Ko mitenina Jehovah avameny izay manomponao. Amen. Ampitombonao amintsika ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Fifaliana lehibe eo amin'ny tenanay tokoa ny mahazo mandray anjara amin'ity fotoana izay lehibe dia lehibe tokoa, tsy ho an'ny tafo FPMA Toulouse ihany, tsy ho an'ny faritany atsimo andrefana ihany, fa ho an'ny FPMA iray manontolo. Ny antony dia satria tao anatin'ny 75 taona nisian'ny FPMA dia voalohany ny misy mpitandrina mankalaza misaotra an'Andriamanitra noho ny fahatelopolo taona nanompony tato anatin'ny FPMA. Azo isaina amin'ny ratsan-tanana ity ny pasteur tahaka an'izany ato amin'ny FPMA ihany. Tato izy no nanomboka nanompo ary natratra telopolo taona. Tena fotoana lehibe ho an'ny FPMA izany, ary mbola fotoana lehibe koa ity anio ity satria fankalazantsika ny fetin'ny réformation ary fisaorana sy fankalazana an'Andriamanitra araka ny voalaza tao ny fahatelopolo taona izay nanompon'ny pasteur Andriamiandry Élisée teto amin'ny titafo Toulouse ity, teo amin'ny faritany atsimo andrefana, ary tato amin'ny FPMA manontolo tamin'ny na raofobe azy sy na tompon'andraikitra ny sampandrara fiainam-piangonana azy. Azo lazaina koa hoe ho azy manakavo manokana ity taona ity no feno 25 taona ny fanambadian'ny pasteur Élisée, ary 15 taona ny fanambadiana, ary 15 taona ny nanokanana azy mpitandrina. Amin'ireo zavatra maro ireo dia ity farany ity ry havana no atao hoe nanoana ny fomba ary nampiverina ato an-tsaina ny tantara rehetra iainana ny fanompona teto amin'ity FPMA ity. Iainan'ny pasteur Élisée Andriamiandry ny fanompona tato anatin'ity FPMA ity. Nahoana no manaitra izany hoe 15 taona nanokanana ny pasteur Élisée Andriamiandry mpitandrina, kanefa 30 taona no nanompony. Fa taiza zany ilay 15 taona voalohany no 15 taona izy vao lasa natokana ho mpitandrina. Kanefa ny atao hoe fanokanana mpitandrina dia fankatoavana ny antson'Andriamanitra ao amin'ilay olo, ao amin'ilay mpitandrina. Ny atao hoe fanokanana mpitandrina dia fankatoavana ny fiofanana izay nataony ary fanolorana azy eo anatrehan'Andriamanitra mba tsy eo anatrehan'ny fiangonana, mba ato anterahany anaovany ny asa izay niantsony tompo azy. Efa nanoka teny
pasteur Andrimiandra efa niofana ary nanao ny asa teto amin'ny sahan'ny FPMA fa 12 taona vao misy atao hoe fanekena an'izany fanompona izany. Mampiseho zany diavana ny amin'ity FPMA ity tao anatin'ny taona maro. Ny sasany hoe ny FPMA dia mbola karazana homonery any, ary nisy pastora maro ny fandimby izay nanao, ary tao anatin'io 12 taona izay toa tsy atao hoe tsy atany tsy aparafarany mpitandrina, satria ohatra eo amin'ny sehatry ny fitsaboana ohatra ny dokotera izay tsy voasoratra ao amin'ny ordre de médecin dia tahaka ny olona manao asa izay tsy ara-dalàna ihany, mitsaba tsy ara-dalàna ihany, kanefa tahaka izany ny miainan'ny mpitandrina maro tato anatin'ny FPMA mandrisy hoe fanokanana mpitandrina teto amin'ny FPMA. Ahoana hoe tsy ara-dalàna ary hoe mifanompona izay natao hatramin'izay mandrapahatonga an'izany fanokanana izany tsy ariavatra fa Andriamanitra no nanamarina ny fanompona, Andriamanitra no nanamarina ny asa izay natao ary nampiseho ny fankasitrahany tamin'ny alalan'ny vokatra teo amin'izany fanompona izany. Ary mahafinaritra ilay teny izay fidin'ny mpikarakara amin'ny atao amin'ny Isaia manao hoe Andriamanitra miteny amin'ny Jeremia azafady hoy izy hoe fa hoy Jehova tamotro aza manao hoe mbola zaza aho, fandeha amin'izay rehetra anirahako anao ianao ary ino aho manindry anao amin'izao anio zao mba hanombotra sy anjera sy andrava sy andodina ary anorona sy amboly. Raha azo vana kely tsindrim-peo iavana amin'ny ditindidy hoe aza manao hoe mbola zaza aho fa ino zao maneraka anao. Tena Andriamanitra no maneraka andrava sy androdana, ary tao anatin'io fotoana izay toa mampitsingevaeva ny FPMA io no nanaovana an'izany fandrodanana, fandravana, fambolena izany teto amin'ny tafo Toulouse tany amin'ny toerana maro. Mety mipetraka fanontaniana amin'ny sasany angamba hoe tsy nanao inona mihitsy hoe tany aloha, tsy riavana fa tsy ny FPMA efa mijoro, fa ny FPMA efa nijoro fa mbola nanana fahalemena isan-karazana nohon'ny tsy fisian'ny mpikarakara. Araka ny teny tompo hoe be ny vokatra fa mipiasa ny vitsy, ko mangatana ny tokony vokatra malefasany mpiasa maro amin'ny vokatra. Tafo maro no tsisy fitaizam-pana fa miambina indray mandeha isam-bolana na indroa isam-bolana rabe indrindra, ary dia izay ihany ny fiainan'ny fiangonana, ary tsy ometsiro izay miteny riavana hoe toa homonery ny FPMA fa tsy tena fiangonana. Misy famarinana izany, kanefa dia misy ny olona izay fidian'Andriamanitra hanombotra sy anjera ary amboly. Inona tao anatin'izay telopolo taona lasa izay, inona teo am-piandohan'io fa telopolo
izay nanontolo ny mpitandrina Elisea miandry inona no nongotana raha manao jery-todika viavana fiainan'ny FPMA dia misy arety izay nahazo ny fiangonana maro taty Eropa ary mbola mahazo fiangonana maro amin'izao fotoana izao izay mikika FPMA maro be. Zany aretina zany dia antson'ilay professeur suisse hoe pasteur professeur ny antsony an'izy dia hoe athéisme pratique. Zany ozy ny mamono fiangonana eran'ny Eropa. Athéisme pratique zany hoe raha amin'ny lafiny teorika dia mino ilay olona maminona hoe minana Andriamanitra ray sy tompanao lanitra sy ny tany aho, minana Jesosy Kristy zanalay tokony atompontsika. Kanefa rehefa eo amin'ny pratika dia fihetsika olona aty fihetsika. Tsy hainy hoe matoky ilay Andriamanitra ray sy tompanao lanitra sy ny tany. Laza izy fa Jesosy Kristy tompo, kanefa tsy mba Jesosy Kristy no mibaiko ny fiainana ary tsy mifanamasana no tarika azy, tsy ny tenin'Andriamanitra no tena manana ny voalarana ny fiainana. Ary zany ny fanompona izay natao nentin'ny pasteur Elisea teto amin'ity toerana ity narodana izany atao hoe athéisme pratique zany ary fanindry amin'ity fotoana ity ilay fankalazana ny réformation satria réformation dia fanitsikivavahana, réformation dia famerenana amin'ny tenin'Andriamanitra ny zavatra rehetra iainana ao anatin'ny fiangonana ary dia hotanterahana teto amin'ity fiangonana ity zany. Ary samihafa ny ianarana izay antsoina azy fa teto misy an'izany hoe sekoly ny tenin'Andriamanitra zany dia rehefa nandroso dia ary teto koa nisy sekoly ny mpitoriteny natao narana nitavijetra ny réformation dia ny tenin'Andriamanitra ihany. Ary tsisy fiangonana androso iavana raha tsy ny tenin'Andriamanitra no manana toerana sahaza azy ao anatin'izany fiangonana izany. Ary tanterahana izany. Zay no nentina nanao ilay atao hoe fandrodanana, fandravana, fambolena, fametrahana ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny toerana salaza azy. Ary dia teraka ny finoana tamin'ny voalohany no ilay athéisme pratique dia tsy azo ndresahana mihitsy tato anatin'ny FPMA zany hoe mpitandrina matianina zany. Resaka mila mpitandrina matianina aza miresaka nyzany tsy vitantsika izany. Kanefa rehefa niasa ny tenin'Andriamanitra dia teraka ny finoana ary finoana izay miasa, tsy finoana aitraitra fa finoana izay misy vokany. Ary mbola mifanaraka amin'ny tiandritian'ny Luka vakitsika atao iavana fa hoy Jesosy hoe raha toa ianao ka mino ka hiteny amin'ny tendrombohitra hoe miandry raha dia mianjera, fa tena tendrombohitra ry havana tato anatin'ny FPMA izany anentana ny olona, anetsika ny olona anao any asan'Andriamanitra. Kanefa no tenin'Andriamanitra izay miasa tao anatintsika, tao anatin'ny mino maro dia mandroso amin'ny mahatena fiangonana feno azy ny FPMA.
fahasoavan'Andriamanitra zany, fahasoavan'i Jesosy Kristy zany. Ary raha miteniny apôstôly Paoly manao hoe fa ny fahasoavan'Andriamanitra amina toy zany toy izao ary zavatra tiany tenenina roa faravakely zany hoe tsy misy mihitsy ny Paoly raha tsy io zany fahasoavan'Andriamanitra zany izy. Mpanezika fivavahana izy, olona namono kristianina zay izy, kanefa noho ny fahasoavan'Andriamanitra ny mahay-maim-pony dia lasa apôstôly izy. Ary izy hoe nafitaben'ny hafa azy ao ny fao zay ao anatin'izany teniny apôstôly Paoly zany dia io le fahasoavan'Andriamanitra io tapany moteur manosika azy anatanteraka fanompona zay antsoin'Andriamanitra azy. Ary azo lazaina le avana mandreo mpitandrina tao anatin'ilay 5 taona tsy nisy fankasitrahana, tsy nisy fanekena fa ny fahasoavan'Andriamanitra no nitarika, fahasoavan'Andriamanitra no mitondra any. Eo anatrian'izany dia matsiaro ilay tanànana izay nitenenan'i Jesosy, tanànana Korazina sy Betsaida, izay nahita ny fahasoavan'i Jesosy Kristy, nahita zava-dehibe maro izay nataony tompo kanefa tsy nety nino. Dia hoy izy hoe lozanao Korazina, lozanao Betsaida, fa raha mba tany Tiro sy Sidôna natao ny asa lehibe maro dia efa nibebaka ela izy ireo. Ary izany no afatra apetraka izao andro izao amintsika riavana malala, fahasoavan'Andriamanitra izay naseho amin'ny tamintsika tsy raha hafa dia mitaky andraikitra, tsy mahatonga antsika hitomoem-poana fa taky andraikitra amintsika izany. Sao dia na dia efa teo aza ny fitoriana ny filazantsara natao, teo aza ny fametrana ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny toerany teto amin'ity fiangonana ity, sao dia mbola kristianina miaina ny antsoina hoe ateisme pratiniana. Fampiantoka ho antsika izany riavana fa misaotra an'Andriamanitra fa mbola mampijoro mpamompony izy. Ny atao hoe filazantsara, fitorianany filazantsara dia ny atonga ny fomban'Andriamanitra, ny soatoavina entin'i Jesosy Kristy rehetra mba hanjaka eo amin'ny fiainan'ny mpino, eo amin'ny fiainan'ny fiarahamonina, ny fiainan'ny fianakaviana sy eo amin'ny fiainan'ny fiangonana. Fa taty aoriana ny havana fa ny tombo dia ny tombony ateisme pratika dia tsy ny fiangonana intsony mitondra ny fomban'Andriamanitra teo amin'izao tontolo izao, fa ny fomban'izao tontolo izao no tafiditra ao anatin'ny fiangonana. Ary mbola matanjaka izany izy amin'ny fiangonana sasany ka izany no mahatonga hoe fitofandrano ny fanambadiana ho an'ny rehetra, fomba fisaina n'izao tontolo izao raisina tanandroa apetraka amin'ny toeram-boninahitra ny anatin'ny fiangonana. Sao izany raha isika efa nahita ny fahasoavan'Andriamanitra farafakely ny telopolo isika dia miantso antsika mba hitsangana vavolombelika eo anivon'ity izao tontolo izao zay feno faratsiny ity. Ary mangataka amin'Andriamanitra mbola omeny tombo hery ny pasteur Elizia Adriniandra mianakavy hijoro amin'izany fametrahana ny tenin'Andriamanitra amin'ny toerana sahaza azy ao anivon'ny fiangonana sy ao anivon'ny fiainany tsiraray avy amin'ny vahoakan'Andriamanitra eto Toulouse sy amin'ny faritany. Eo an'Andriamanitra rery ny voninahitra. Amen.
Ce chant qui dit « Il n'y a pas un seul jour » a été écrit par notre compositeur et chef de chœur, Tutsrajanelson, pour remémorer vraiment cette grâce de Dieu envers la famille pastorale et l'Église.
Ampifaliana trano ry havana no hiara-manantsika rehetra amin'ny anaran'ny mpitandrina sy ny komitiny tafo FPMA Toulouse. Fa miaraba manokana ireo vahiny marobe izay mandalo mitsidika ny tafo. Toy izao ary ny vaovao vitsivitsy azo ambara amintsika. Vaovao nasionaly. Ny zakabe nasionaly sy ny lasy ny sotrasampiangonana sy ny KPL dia ho tanterahina ny zoma 3 oktobra ka hatramin'ny alahady voalohan'ny volana novambra izao any La Roche-sur-Yon. Ho fanomanana izany dia antsoina isika 20 mianadamianaka sy ho tenan'ny tafo Toulouse ho vonona amin'ny zoma 30 oktobra izao manomboka amin'ny 7 ora alina. Ny ora fiangana dia ao amafisina na antaroby na azontsika jerena ao amin'ny sitiny internet ny fiangonana manomboka rapitso alatsinainy. Azadino ny mitondra dra lamba firakotra mafana ary fonimondana ary farany angaviana isika samy anomana ny salandasina. Ny ora fatolavanao a Bordeaux dia amafisina rapitso alatsinainy ihany koa any amin'ny filohan'ny tafo mba hampimanana ny mpizaika avy ao Bordeaux. Toy izao ny vaovao avy eto amin'ny tafo. Alahadin'ny Mpitandrina fa ny fahasoavan'Andriamanitra no nahato izao aho. Anio izany no fotoana lehibe ankalazana ny Alahadin'ny Mpitandrina ka araka ny fandaminana dia atolotra mandritra ny rakitra ny valopy izay nozaraina tamintsika mba hanomezantsika izay fohy anohanana ny asan'ny mpitandrina. Izany dia atolotra manontolo miaraka amin'ny rakitra voalohany mandritra ny fotoana manokana hiarabana ny mpitandrina. Fifidianana diakona. Ampatsahivy ny sikariavana fa efa nisokatra ny fisoratana anarana ho diakona. Ko afaka manatona ny tony isika Ramatoa Rakoto Jacqueline. Izany dia mifarana ny alahady 15 novambra. Ary toy izao ary ny diarintsika manaraka ny fanompoam-pivavahana amin'ny alahady voalohan'ny volana novambra dia amin'ny 3 ora sasany ao amin'ny temple du Saint. Fa mpom-pivavahana amin'ny alahady 20 novambra dia arahina fandraisana ny fanasan'ny tombo ary amin'ny 3 ora sasany ao amin'ny temple du Saint ihany koa. Marina fa misy ny sekoly ny tenin'Andriamanitra ary manomboka amin'ny 2 ora sy fefany toy ny mahazatra. Ny tompon'andraikitra amin'ny fanadiovana ny trano fiangonana io dia ny sambana tanora kristianina fa isika rehetra dia hiankaviana mpitiavana mba samy hanadio ny tandrify azy avy. Dia misaotra antsika nahatra hatramin'ny farany ary ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Rosso amin'ny rakipsorantsika dia atao mandritra ny rakitra ny hira efa votondo.
roso amin'ny tapany iray lehibe dia ny fiaravana sy fanasatànana ny mpitandrina Andremiandra Elize izay tratr' izao asaramanga izao ary manao ny jobiny koa tsy angina reny mino ianao izy io na fa miposaka aminao ny fahazavana soa ny fanimpoamonjena iny fatoriana anazava natao ataontsika izany izany orin'izay dia hitsangana ireo solotena isa tokony samy teny ary mitarina Elize Andremiandra raha teo moa zany dia hitsangana Satria non fahatongavanareo maro be toy izao dia entiaza endonatra ny tafo Toulouse ka feno fifaliana izay mandray anareo raha lasana bavy mampiseho ny firaisan-kina misy eto amintsika izay hita maso mampiseho fitiavana satria hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe ankehitriny dia ireny telo reto ny toetra finoana fanantenana ary fitiavana fa ny fitiavana no lehibe indrindra misaotra anareo soloteny tonga tsy ny sarasara namaly ny fanasana misaotra ny gros foibe izay tarehin'ny pasteur Rabalter Flou synodale Jean Rabalter filohan'ny FPMA sy ny mpiara-masamina misaotra ny fahataratsy malefana ny brao ny fahataratsy malefana sy ny tafo eto ny fahataratsy malefana tafo Clermont-Ferrand Bordeaux Montpellier ary La Réunion misaotra ny mpiara-miasa ao amin'ny église ERT de Toulouse, l'église allemande, l'église coréenne, izay nialatsiny noho ny tsy fahafahany tompon'andraikitra, ny fiangonana FKMT, ny fiara-miasa mitandrina ary ireo fikambanana samihafa izay miara-miasa amin'ny FPMA Toulouse dia ny association TAN, ny fikambanana FPMA, ny radio Gaspard, ny association Maison de Madagascar sy ny association koa mangataka anareo solotena andray fitenenana foy ary izao fandarana izao. Voalohany dia ny filohan'ny
komity ny fankalazana etyjobily mandray fitenenana. Faharoa dia ny filohan'ny faritany tsy mandrefa. Fahatelo dia ny filohan'ny conseil presbytéral ERT miaraka amin'ny sotenan'ny église protestante allemande. Avy eo dia ny sotenan'ny fiangonana katolika malagasy à Toulouse. Avy eo dia ny fiarahamiasa mpitandrina, sotenan'ny fiarahamiasa mpitandrina, ary farany dia ny pasteur synodaly Jean Labarté. Taona nitandrinan'ny tafo FPMA Toulouse. 5 taona no nanosorana azy mpitandrina eto amin'ny FPMA. Ny mpitandrina Elisée Andriamiaka dia nanambady amin'ny rakoto lalatina ary 4 zanany ho hitantsika ireo: Aurélie, Jonathan, Grace ary Héloïse. Rehefa nahavita ny fianarana ambaratonga voalohany sy faharoa izy dia niditra tao amin'ny lycée technique génie civil tany Madagasikara, nianatra teny amin'ny université n'Antananarivo no sady nanaraka ny fianarana théologie tao amin'ny faculté de théologie FJKN Ambatondrakanga. Niampita nakaty France izy tamin'ny taona 1970 mba hanofy fianarana momban'ny bâtiment sy ny architecture. Raha vao tonga teto France anefa izy ny septambra 1970 dia nampandraisy ny biraony fiangonana FPMA Toulouse anjara tamin'ny fitoria-teny sy ny fampianarana isan-karazany, catéchomène izany, étude biblique, cellule de prière ary fiofanana isan-karazany. Ny 25 décembre 1985 izy no nomeny birafoibe délégation pastorale hitandrina ny fiangonan'ny Toulouse sy hanampy amin'ny famanginan'ny tavy Bordeaux. Nirosoana ny fampiasana ny asa soratra ho fitaovana hanatanterahana ny asan'ny fiangonana. Ny atomboka tamin'ny fandikana sy ny fanaparitahana ireo fanofana no tantosaina teto amin'ny fiangonana sy ny faritana. Notoy tamin'ny fanomboana famoahana boky ary tonga hatramin'ny famoronana gazety fiangonana dia gazety fiainana sy mosarakantsika rehefa avy eo. Fatao koa ny fampielezana ny filazantsara tamin'ny alalan'ny radio antso ny filazantsara. Tamin'ny taona 1990 taorina ny nanorenan'ny tokantrano sy ny fifindran'ny monina tany Saint-Verdun no miasa mandraharana, na dia tsy afaka nisahana mivantana ny fitandrimana teto Toulouse izy dia niesaka kosa amaly ny antso ny fiangonana sy hanampy ireo mpitandrina hafa voatendry hitandrina teto toerana araky ny fahafahana nomeny tompo azy ka namangian'ny tafo Toulouse Bordeaux. Tamin'izany kosa no mianomboan'ny fiangonana nandisy ravi-piadaminana raikitra teo amin'ny famaritana raikitra sy ny fitantanana nentim-manana mba ahafahany mampiditra tsara ny fanatanterahana ny asan'Andriamanitra. Tamin'ny zaikaben'ny FPMA natao tany Bordeaux fa 5 sy fa 9 novambra 1970 no nanondreny birafoibe azy ho mpitandrina mpandrindrany faritany tsy mandrefana izay raisan'ny tafo Bordeaux, Montpellier ary Toulouse. Tamin'ny synode lehibe natao tany La Rochelle tamin'ny volana novambra 1970 dia voafito ho tonian'ny FPMA izy ka nitany izany andraikitra izany hatramin'ny taona 2010. Tamin'ny alahady 4 jona 2010 nandritra ny famaranana ny fankalazana jobily fa-20 taonan'ny FPMA no nanosorana azy ho mpitandrina tao amin'ny église Notre-Dame de Versailles ary tamin'ny alahady 1 jolay
roa arivo no fiarabanana tamin'ny tafo Toulouse azy tamin'izany. Anisan'ny nanetsiketsika fiara mivavaka tao Clermont-Ferrand koa izy, izay efa lasa tafo tateo aoriana. Mitombo amin'ny zavatra rehetra, izany no azo maritana ny fiainan'ny fiangonana nandritra ny taona maro niasana andrinatoa Élysée miamiatra teto Toulouse. Mitombo ny isan'ny sampana sy ny sahan'asa nahafahany mpiankina mivelatra amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Raha tsy isaina afa-tsoroa izy tamin'ny taona 1986, ankehitriny kosa dia efa miiso fito ny sampana, izay sampana fantatsika zany ny STA, ny atoko-pihira, ny sampana fifoazana, ny sampana tanora kristianina, ny SPK sampana vehivavy kristianina, ny SLK sampana lehilahy kristianina, ny tidy tsy adiny koa ny fanorenana ny fikambanana olona sy ny zokiolona. Mitombo arak'izany ny isan'ny dekona, ary 20 ny dekona amin'izao fotoana zao. Ireo asan'ny tarihan'ny mpitandrina Andrianandra Élysée ny fiangonan'ireo dia mitoetra ho fototra ny tomboany amin'ny mahatenan'i Jesosy Kristy azy sy fanohitra manosika azy amin'ny fandrosoana ho amin'ny tsaratsara toatrano. Tamin'ny Alahady 2 Jolay 7 ny voafeto mpitandrina matianina teto amin'ny FPMA Toulouse izy, nandray ny asany ny 1 Oktobra 7 ary dia notokanana tamin'ny lahady 2 Desambra 7. Ankehitriny ny mpitandrina Andriamiandra Élysée dia mampianatra ny sekolin'ny tenin'Andriamanitra any amin'ny dingana fahasivy ary mampianatra ihany koa ny katekomenina. Filohan'ny voamerany fitondram-piangonana eto amin'ny FPMA izy, Commission Ecclésiastique, izay mijery sy manara-maso ny mikasika ny fitondram-piangonana amin'ny ankapobeny, manara-maso ny déontologie sy ny fanajana ny rafitra ary ny asan'ny mpitondra eo amin'ny FPMA manontolo. Lehibe ny fahasoavan'Andriamanitra rehetra, ka nahatratra 30 taona ankehitriny ny mitandreman'ny mpitandrina Élysée Andriamiandra ny tafo FPMA Toulouse, ary feno 10 taona kosa nanosorana azy mpitandrina eto amin'ny FPMA. Ireo rehetra ireo somary lavalava ihany, matoa tany saina dia tsaroana ny asa lehibe nataon'Andriamanitra ny arahany tamin'ny mpanompony teto amin'ny fiangonana nandritra ireo fotoana ireo. Izany no nahatonga ny fiangonana ankalaza sy hanome voninahitra n'Andriamanitra ary nanokana ity alahady ity izay alahadin'ny mpitandrina eto amintsika rahateo. Koa mirary azo mianakavy isika haleo halasa ka hatanteraka tsara izao asa fanompoana ny amitran'Andriamanitra azy izao eto amin'ny tafo Toulouse. Ny voalohanteny dia fisaorana n'Andriamanitra lehibe noho izao fahasoavana omenantsika izao manodidina miaraka amin'ny tafo Toulouse iaraka ibera sy sotra azy nanomezana ny mpanompony mpitandrina nandritry ny telopolo taona. Manaraka izany dia miaravantsika rehetra tonga eto. Igny ndraika ny fitiavan'Andriamanitra mampiray antsika amin'ny Jesosy Kristy no hitarika antsika mandrakariva. Fiarabana manokana kosa no atolotra ny mpitandrina Andriamiandra Élysée. Fa ianao ny vovonina iadiny lohany anton'izao fiterahana sy andro firaviravony izao. Misaotranao ny fahatany no ireo fahasoavana maro nolaisina avy amin'ny tompo tamin'ny alalanao. Efa voalaza teo ny asa vitanao teto amin'ny tafo Toulouse, fa ny tiako avotra dia tsy ny tafo Toulouse ihany no nandraiky, fa ny tafo rehetra
satria tsy nanao volomanorandra izy ireo fa nasehoany tokoa zany hoe iray aina iray safidy iray vatsy fiadanany tompo any ho aminareo mandrakariva ny fisaorana moa tsy raha ny mamina ka atolotrako ny tafy Toulouse tsy nofininareo samyreny mitandina fa nozarianareo zany fahasoavany zany ka nitarika soa totohitra marina koa anefa zany ho an'ny mpitandrina rehetra eto amin'ny fahatany sy ny tafidimy eto amin'ny faritany ary isaorana atsika mandrakarivo zany sady isaorana indrindrandrindra an'Andriamanitra egnane tsy hiato ny fandrosoantsika eo amin'ny firaisana amin'ny alalan'ny fifanampiana fampitsinjovana ny fampianarana sy ny fifampitondrana mavaka araky ny tenin'ny Petera ao ny epistily voalohany soratany toko faefatra andimy fahafolo manao hoe samy mifanompo araky ny fanomezam-pahasoavana izay niraisinareo hiataka ny mpitandrina tsara ny fahasoavana maro samihafa izay an'Andriamanitra azy ireny ny voninahitra ho amintsika ny fiadanana misoratra. Merci Seigneur de cette journée que tu nous offres, tous ensemble autour de ta parole. Et justement, remettre la parole au centre de nos communautés, c'est bien là ce qui nous unit tous, que ce soit en malgache, en français, au salin ou ailleurs. Merci à tous. Et merci tout particulièrement à tous les serviteurs qui nous sont donnés. Je pense aujourd'hui à Élysée et à tous les autres qui s'impliquent pour la vie de nos églises, des communautés, mais pour toi surtout, Seigneur. Je pense aussi à toutes ces années que nous avons partagées entre vous tous et l'Église réformée de Toulouse, des années de proximité. On se connaît, on se rencontre, et c'est bien là ce qui est important aujourd'hui, que nous soyons ici, ensemble, à partager, parce que nous sommes qu'une seule Église, et c'est la même Église réunie autour de la parole. Voilà ce que je tenais à vous dire aujourd'hui, tout simplement. Merci pour cette journée, et merci pour tous ceux qui sont là, par la grâce de Dieu. Guten Tag. Bonjour Élysée et la famille. Je vous amène aujourd'hui le vœu de l'Église allemande de Toulouse et bien sûr de notre pasteur Gesine qui ne peut pas être aujourd'hui ici avec vous. Mais je dois vous dire de sa part qu'elle a toujours bien aimé de travailler avec vous dans la pastorale à Toulouse. Pastera Élysée, dimy folo taona, telopolo taona, eny tsapanay ny asa vitanao sy ny asa soa tamin'ny fiantsonana izay nikehnao ka nomen'Andriamanitra. Ianao nahela tamina nikio sy nitandro ny firalahiana eo anivon'ny fiangonana toy. Tsy mba mitandro asa sarana, manoloana ny andidim-maro izay miandry anao ka atsona maraina dia maraina, atsona atoandro dia atoandro, atsona alina dia alina. Tsy mba niteny soa ianao, fa tena milanja na ny mora na ny mafy satria efa hity ianao zany. Andronao anio ho mifalia mirana endrika pastera Élysée, mitezaka mpireo masonao dia atoloha vetivety ireo mety manahirana azy. Sitrakainy asa vitanao satria ianao tokoa ilay azo miarahaka ka izay nanofanao maitso marina avokoa. Ianao ilay sarotra be fitiavana tsy mba mividy olona ho soavina. Anio dia ianao ilay voasary tokana
Fadimy Ravo farazonao anio pasteur Élysée dia tsatsina salamantsy eo. Misy tenin'ny mpanao salama tonga tao an-tsaika manoloana zao andro lehibe atrentsika zao. Sambatra ny firenena zay manana ny Jehovah Andriamanitra. Dia manina amin'izany teny zany firazana hoe sambatra ny fiangonana, sambatra ny FPMA, sambatra ny faritany tsy malefaka, sambatra ny tafo FPMA Toulouse zay manana ny pasteur Élysée ho mpitarina azy, zay nanana ny pasteur Élysée ho mpiara-miasa taminy. Voatolotolo teo ny FPMA manontolo, tafo manontolo zany, tafo anatin'ny faritany. Ny sambana isan-karazany ary raha mijorely ny telimony amin'ny anaran'ny fiaraha-miasan'ny mpitandrina. Mitondra ny tenin'ny fiaraha-miasan'ny mpitandrina mialatsiny be dia be tsy afaka manatrika izao fotoana izao. Misy 80 zahay no anatin'ny fiaraha-miasan'ny mpitandrina io corps pastoral ny FPMA zany. Efa dia vitsivitsihany no tonga eto miaro-miomina amin'ny rehetra amin'ny zao fotoam-pavahana, zao andro lehibe zay isaorantsika n'Andriamanitra noho ny fananantsika any pasteur Élysée Andriamiandra. Niaritra mpitandrina niaritra, mpitandrina naharitra ny teny lazain'ny pasteur Sarana teo tambavaka nataony na tambavaka nataony. Be dia be ny asa bisa ty hiditra amin'izany tsony efa voatanisa teo fa mitino tsy pihana manokana ilay faharetana sy fiaretana. Za manokana dia nahafantatra tsara ny zavatra niaretana mivandy ary niaritra naharitra ny zanany noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Ary matokiva ny fahasoavan'Andriamanitra dia ampy manareo tolotapany zay malaza masoky koa ilay pasteur hoe ampy manao ny fahasoavanao, ampy ny ampy anareo. Ka ny afatra atsika rehetra afaka anany tafo Toulouse manokana tano mafy zay anananareo azavela hetsiketsika tolotandro teo zay hita tahaka azy tolonareo ka dia marina hatramin'ny farany pasteur Élysée Andriamiandra mivady mitombo aminareo. Makataka ny namana mpiara-miasa amin'ny mahitsy miaraka amin'ireo. Miara-miasa amin'ny profete. Amin'ny anaran'ny FPMA iray manontolo, amin'ny anaran'ny komity maharitra, amin'ny anaran'ny profete zay misy lonay telo mirahalahy tena eto moa ny filompanampy pasteur raron-dranto farimanana ny tonihy dia matovo rato raha marotafitra ary ny tenanay zay tondra ny teny amin'ny mafoloha ny FPMA araka ny nambarany pasteur séparation lehibe tamin'ny toriteny teo dia vanim-potoana lehibe tokoa ny fotoanan'io satria sambany no nisy pasteur zay tsy miasa tany amin'ny fiangonana hafa fa nanomdrara tato amin'ny FPMA ary telo taona katroka zay nanokony ny FPMA isaorantsika an'Andriamanitra izany zavatra izany. Mamelay nareo mba ilaza zavatra kely tamin'ny andro taloha dia raha mbola teo ambany fitantanan'ny fiangonan'ny fiangonana protestanta Madagasikara ny FPMA zany
dia nivoaka tamin'izay fotoana izay fitsipika hoe tsy misy pasteur mahazo miasa tato amin'ny FPMA raha tsy pasteur efa voatokana, zany hoe pasteur efa consacré zany. Zay mianatra anakaty, dia tamin'ny nandehanany anakaty dia niverina tamin'ny Madagasikara aloha nitokanana, zay vao nahazo miasa tato anatin'ny FPMA. Rehefa vita ny fianarana niverina tamin'ny Madagasikara, nampianatra tamin'ny toeram-panomanana mpitandrina, tadidiko tsara tamin'izay fotoana izay tovolahy anankiray zay mpianatra tamin'ny faculté de théologie, pasteur Élisée miandra tamin'izany fotoana izany. Efa fantany hoe satria tamin'ny fahazazany tao amin'ny sekoly Paul-Minot dia mbola tadidiko tsara ny zay voaka terminal Paul-Minot izy 6e tamin'izany fotoana izany. Ka rehefa mianatra izy navita tao amin'ny faculté de théologie dia tsy mba niasa tamin'ny FJK tonga dia nakaty andafy anoy taty dia niasa tato anatin'ny FPMA. Tsaroko tsara miverina nano fianarana taty tamin'ny 95 dia tamin'izay izy mitendrena mpandrina ny faritany Atsimo andrevana. Zay tamin'izany fotoana zany mbola voalanomboka hoe aleo tena ny FPMA. Nanao ny mémoire de art tao amin'ny faculté de théologie Montpellier, dia anisan'ny zavatra nolazaiko tamin'izay fotoana izay ny hoe la FPMA n'est pas encore une église mais elle est en passe de le devenir. Nampatery fo pasteur Aseta moa zay hoe mbola tsy fiangonana koa ny FPMA tamin'izany, ary magaga ry afaka fa fitondran'Andriamanitra za le nilaza hoe tsy mbola fiangonana ny FPMA, lasa fonony FPMA tateorina rehefa fiangonana ny FPMA. Ary raha lasa fiangonana ny FPMA dia soa fa misy mpanompon'Andriamanitra ny asa mafy zay nitaizana ho sarobidy ny tenin'Andriamanitra anankiray pasteur Élisée Andrimiandra. Miaraka amin'ireo namany zay azo isaina amin'ny rantsan-tanana zany tsy miasa ratsy tato amin'ny FPMA. Tsy milaza tena moa pasteur Setarson lehibe fa izy koa dia telopolo taona koa ny naissance tato anatin'ny FPMA, ary izy koa anisan'ireo olona niasa tato amin'ny FPMA fa tsy mbola niasa tany amin'ny fiangonana hafa. Tahaka izany ny filompanampy amin'ny FPMA pasteur Larfanmanana tato amin'ny FPMA koa no miasa volony. Reny atrehitreny afaka isaorantsika an'Andriamanitra. Ary miaraka anareo mihinan-kavy zay pasteur amin'izao fankalazana an'Andriamanitra zao miarapa manokana anareo fiangonana koa Toulouse sy ny faritany Atsimo andrefana. Ary misaotra mankasitraka, j'adresse particulièrement mes remerciements à vos frères et sœurs qui venaient des églises sœurs partager avec nous ce moment de joie pour cette célébration du 30e anniversaire du ministère pastoral du pasteur Élisée. Zava-dehibe ho antsika ry afaka zava-dehibe tahaka izao. Ka mitendry zay ampitaiko aminareo mihinan-kafy todika manokana aminao raha mahatobadin'ny pasteur satria araka ny filazan'ilay mpampianatra aminay zay hoe la femme du pasteur et la pasteur du pasteur, elle multiplie par deux ou elle divise par deux le ministère pastoral. Zany hoe miankina mivadin'ny pasteur ny avitan'ny pasteur ny asa. Fa rehefa mivadin'ny pasteur tsy manona na inona fikasan'ny pasteur tsy mahavita n'inona izy. Ka izay no isaora manokana koa zany ara-pananao raha matoa mivadin'ny pasteur. Ho anareo mihinan-kafy, ary ho anareo Toulouse dia indranitra ny teny amin'ny taratasany Hebreo, fiteny matetika dia hoe Andriamanitra tsy mba tsy marina anadiny ny asa anareo voninahitry ny anakany raha manompo ny olona masina ianareo sady mbola manompia. Izao dia mangataka no pasteur Élisée Andrimiandra sy ny mpatsiramato
mangataka ny diakona rehetra eto amin'ny FPMA Toulouse androso ety anoloana koa anatanteraka ny fiarabana mangataka ny olona eto amin'ny tafo Toulouse mangataka ireo filoha fandimby eto amin'ny tafo Toulouse izay eto an-toerana misy ny tsy afaka mangataka ny mpandimbola izay mpiaraka sakaipo amin'ny diakona miakatra teny. Nandritra ny telopolo taona niarahana tamin'ny mpitandrina Élysée na pasteur Zazary izay fanalala azy atriniera dia maro dia maro ireo mpanompon'Andriamanitra ny fandimy teto amin'ny tafo Toulouse izay mbola isaorana iran-tsaina ary tsarovana manokana amin'ity andro lehibe ity satria na dia tao aza ny fitsapana sy ny lalan-tsarotra tsy maintsy ho diavina dia tsapa ny fiasan'ny tanamaherin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpitandrina izay tsy nitsaratra ny banjy an-trano ny amonjena ny fanahin'ny olona maro teto am-piangonana. Koa amin'ity andro lehibe ity dia miarabanao izay pasteur sy ramatoa ary miangonana miarabana anao ny fiangonana manontolo sy ireo izay rehetra tonga manotrina anareo amin'ity andro ity miaraba anareo izay satria naharitra tamin'ny asa fanompony ianao izay tsy moro ary mbola mitondra mivavaka amanao izay mba atanjaka ianao amin'ny fanompony mba anana fikirizana hatrany ary indrindra anana faharetana mandrakarivo satria tsapanay fa ilainao tokoa mantsy ireo amin'ny fanatanterahana ny asan'ny tompo noho ny fisedrana maro tsy maintsy lalovana satria ny fahavan'Andriamanitra dia te hanakana ny asany tsy ho vita. Koa dia faly ny fiangonana manontolo amin'izao andro lehibe zao ary miravoravo ary tianay ny hanambary aminao araky ny fampianarana efa renay tamin'ny Alahadin'ny Mpitandrina efa natao elaela teto Toulouse zay fa tianay anao pasteur tiany mpiambina ianao tiany tafo Toulouse ianao ary tian'ireo olona rehetra zay manatrika anao anio izany natongavana eto ary sanay manambary izany ampabe maso mangataka antsika rehetra ary mitsangana to eto mpamarana dia mbola maneho ny fisaorana feno fankasitranao antsika rehetra izay tonga marobe nitrotro ambavaka ity fotoana ity ary nanome ny anjara briky amin'ny fanohanana ny antso izay nalefa tamintsika fankalazana ty Alahadin'ny Mpitandrina ity ka misy fanomezana atolotra eo anareo izay angatahako ny mpiara-miasa nanombotra azy mirakitra avy amin'ny sambatan'olona avy amin'ny tsairay avy ary atolotra mpitiavana ho fanohanana voalohany indrindra ny asa fitandremana izay tsapa fa tsy moro ary dia mbola ny tompo manakare-pahasoavana ny mbola anafiry anao sy ny ankonanao amin'ny fanatanterahana izany asa lehibe izany manaraka izany ary rehefa fantatsika dia nanokana tsangam-bato koa ny tafo Toulouse anamariana ity fotoana ity ary mbola mamerina ny fisaorana antsika rehetra izay tsy nisalasala nandray anjara tamin'izany tsangam-bato izany izay iriny fa ny vola voambina rehetra raha sitrapony tompo dia anorana fiarakodia ho an'ny mpitandrina mba ahafahany manatanteraka ny asa fanompona eto amin'ny fiangonana sy amin'ny fiainany andavanandro amin'izao tsika miresaka izao dia 6 900
155 € ny vola voangona amin'ny fanohanana ny tsangam-bato. Ary mbola isaorana antsika lehibe zany satria matoa tanteraka izany fanangonana ny fotsika izany dia noho ny fiasan'ny fanahy masin'Andriamanitra lery ihany ka ho azy irery ihany aneny voninahitra. Mahazo miteny tsika. Fanamariana foy atsika zay mila teny andray anjara le tsangam-bato araka nazaina tamin'ny voalohany dia mila afaka manao izany ery amin'ny fisaka fanakotoko. Izao dia irabanao izahay ny tenako ny anarana tafy Toulouse, ny mpitandrina rehetra izay tonga eto miaraka amin'ny bureau foibe, ny elo olona andray tanananao noho ny zao andro lehibe izao. Dia ny fahatana tsy mandetina koa zafaty ny bureau fahatana. Et je demande aussi aux représentants, bien sûr, des églises sœurs, à féliciter le pasteur et sa famille. Voalohany teny dia fisaorana sy fankasitrahana feno an'Andriamanitra. Feno fo koa tsy fantatrana hiteny lanabeto na hiteny fotifo satria tsy ateny intsony. Kanefa misaotra be lehibe an'Andriamanitra. Raha nanontaniana ny amin'ny zay renana izao fotoana lehibe ho an'ny fiangonana izao. Tsy ny salasala ny fidy Korintiana voalohany toko 10:10. Satria ao anatiny. Satria tsy misy teny hafa everiko fa afaka alaza. Ka satria mety tsy fantatrinao lava ny fonoteny mangataka anareo hipetraka dia mahatonga soa.
Je vais commencer par adresser les vifs remerciements à vous, membres des églises sœurs. On dit membres des églises sœurs, mais je dirais même membres de la même église qui est le corps de Christ. C'est un grand témoignage. Et moi, personnellement, j'adresse d'abord un remerciement à l'église reformée de Toulouse, le RT, avec cette forte délégation. Merci parce que on ne peut pas parler de l'FPMA Toulouse sans parler de l'RT. La collaboration entre les deux communautés remonte aux années 60. Donc, vous n'êtes pas étranger à la vie de la FPMA Toulouse et à l'état où est l'FPMA Toulouse aujourd'hui. Ce n'est pas seulement par rapport aux bâtiments, les bâtiments de l'RT que nous utilisons et que vous ouvrez grandement. Et nous vous en remercions encore. Mais la collaboration. Vous nous avez invités à faire partie de la pastorale et depuis des années, j'ai pu donc faire connaissance avec les pasteurs qui se sont succédés pendant ces 30 ans. Je me souviens encore du pasteur Bernard, de pasteur Philippe, tout le monde. Je me souviens encore de ces époques-là. Et jusqu'à maintenant, notre collaboration, ma collaboration avec les pasteurs Agnès Desplanques, Didier Sievé, Yerzu Radzago et Mim Nademanatel qui vient d'arriver, est une collaboration plus que fructueuse. Parce que moi, je pense aussi que vous avez contribué à ce que je suis maintenant à travers ces collègues. Et quand je parle des pasteurs, je n'oublie pas les membres du conseil. Quand je suis arrivé, c'était Denis Mangado. Et là, vous êtes tous les deux là, Nicole, Oswald, qui était président du conseil à un moment, je me souviens, et l'actuelle présidente Pauline Jean-Mouge. Merci. Merci pour ce témoignage de fraternité, de solidarité, de communion dont je suis le témoin pendant ces 30 ans. Merci. Je m'adresse aussi à la communauté allemande. Merci pour les paroles d'amitié. Et à travers vous, j'adresse encore au nom de la communauté les félicitations pour les 25e année de la communauté allemande. J'ai assisté et j'ai éprouvé beaucoup de joie. La communauté coréenne aussi, même si elle n'est pas présente, avec David Anne, c'est une fraternité qui réconforte, à la fois dans la foi et aussi dans la fraternité. Merci. Maintenant, je m'adresse à la communauté et surtout à l'FPMA. Tout qui aime l'FPMA, fais-nous une fou. Tournarewan tata, à la Zenaki, fa lasatsinaan vava beresa communauté. Lasatsinaan vava beresa telopolo taona ngezay. Avy hatrany dia samboriny filo tamin'ny tena mpanodinana le tena anao jobily zany tsika kepoka teo tahaka zay atsiny tely fa nangororony tao anaty ary tsorona anareo zany ary miteneny koa zany aza sinany zany
fa manino vitsy aminareo malala fa ny maro mety tsy malala nefa telazaiko zany raha nanao teolozia tany amin'ny faculté tany amin'ny Madagasikara tany Ambatondrakanga dia misy an'ireo le kalazan'le atao hoe besaina belo dia zao nolazainy doyen pasteur Fito Michel tamin'izany ingia io zo mitovy amiko ingia io raha ingia io mitondra fiangonana ny fimbony fiangonana ka ino anao takoa ndana manao fianarana ozy izy na anao mpampianatra ozy na mizavatra hafa ka oa eo mpanomanana licence tamin'izany ary eo anatin'ny rédaction ny mémoire mitsiry hevitra dia raha izany ndeha ao any ndafa anino anao zavatra hafa dia niondrana ateoriana vao mahatsapa hoe ay misy tantara ohatran'izany ao amin'ny baiboly fa le raha ngatao amin'ny baiboly sambo niraisa ny anay ropilany fa anino hitsoka tsy anao pastera indrindraindrindra rehefa nijerena moa ny fiainan'ny pasteur dia fatatsika ihany fiangonana itsika malalo zany tsy dia mba mamparisika loatra tsy amiresaka karama ihany fivelomana ihany fa amin'ny izay tsy maintsy zakaina lasa iaraina dia tonga tety izy rehefa tonga tety izy a dia teto amin'ny fiangonana dia gaga fa nalaza hoe misy pasteur avy any Madagasikara ho avy dia nyromana avy hatrany tena nefa mbola te hiafiafy kely sisitsitsika kely zanona le zaza kanefa dia avy nitendrena any amin'ny selule ianao mampianatra ny catéchomène ianao mandeha dia natao fa mbola antrondidy zao anao fianarana hafa fa tsy anao pasteur tsy tary lava be fa tony latsambaratra nandray ny taratasy nivakina tao am-piangonana hoe manindry anao tandrina ny fiangonana mikarakara ny any amin'ny lavabondo ahoana ndray tezitra tamin'ilay secrétaire ny fiangonana fa izy ny tena be resaka tany ary tezitra koa tamin'ilay olona tsy mba niresaka tamiko tsy niera tamiko nefa dia nativany taratasy hoe tendreny ianao tsy akerake zany fa teoriana vo hitako fa haitanan'Andriamanitra manery azy nahoana ny nangovotra raha niresahana hoe telopolo taoko andao fa fetitsika zany satria zaho za le jona ary nandehanako atia dia hiaratsy ana paster andositra n'izany ka raha toka resaka be dia be teo misaotra anareo na tsy amo matsamo na tsapa ary ndrinana ny melanja ny zavatra mavitanay dia izao ny marina tsy zany tsy zany marina loatra ny tenin'ny Paoly ary tsapako tao anatiny za ohatra ny tsy tonga volana j'étais qu'un avorton peut-être que j'ai pas persécuté les chrétiens mais j'ai abandonné la peine zany dipany Paoly amilonareo ty zany izy ary miororo satria tsy mendrika mpanompo tsy mahasoa ary moinka tsy mahasoa satria na ny tokony natao azy tsy natao tonga amin'izao dia izao no azo lazay ny fahasoavan'Andriamanitra ary zany mbola isaorako azy ary mbola isaorako azy fa tsy zany fa
ny fahasoavana nefa teny ampitaina ihany atsika vary atsy misaotra président misaotra nareo profobe tonga eto manatrika nanohina ny fo mampiseho zany fa nanandanja taminareo ny anjara biriky kely entinay teo amin'ny fiainany FPMA tsy te hitaniso zany satria tsy zany ny zava-dehibe fa ny zava-dehibe dia ny ahitantsika fa miasa io Andriamanitra ary ny ahitantsika fa marina zay marina teny ny Andriamanitra ny fahasoavana izy ary zany raha teo ny tsapany o zangy eo izy ny lohany amin'ny mpanoty raha misy manota indrindro zany nefa zany nantsona am'izao lehibe ny fahasoavan'Andriamanitra tatoandro izy raha mamaky eo am'timoteotsika timote voalohany toko voalohany andininy faefatra amby folo sy ny toko zany ary zany no volazaiko aminareo dia mba tsy ho diso hevitra ny amiko anareo mpana mpitsoka soa mpitsoka andarana kanefa lehibe ny famirakon'Andriamanitra ary lehibe ny fahamarinan'Andriamanitra fa raha nivadika tena izy kosa tsy mahavadika na dia tsy mahatoky azy ny tenin'Andriamanitra izy kosa mahatoky fa tsy mahazo mandamy ny tenany marina tamin'izy misaotra ny fibea fa na dia zany azy nomena fitokisana misaotra ny FPMA manontolo fa na dia zany azy dia nomena fitokisana voatanisa teo ny zavatra rehetra izay natao teo anivony fahatany teo anivony nasional teo anivony reo tafo tsaroketo ny tafo Bordeaux ny tafo Toulouse tsy fantatra raha eto manitra agatahaka tsangana ny zanaky Kikisy Julia est-ce qu'elle est là? Elle est là. Izy nataoko batisa voalohany indrindra tamin'ny krismasy 5/26/85. C'est une grâce. J'ai reçu en même temps ma nomination et j'ai fait mon premier acte pastoral. Elle est là. One Bordeaux, raha eto izy vitako teo raha tsy diso abaty Eliana Aondolo. Septembre 26/7 acte pastoral voalohany nataoko tany Bordeaux ny fanamasinana ny fanambadiana reo 86 mbola tsara fahasoavana fa tiako ambara misaotra tiako ambara anatin'izany zao reny rehetrareny tsy zaho ary dia nalefanareo ny fikasitrana ny fisaorana ny azolazaina koa hoe ny fanaratana ny anarana ny verimberina ny anarana dia tokoa mba ho adonio za ianoary ary adonio raha mety izy atsona izy teneny izy saorana izy akasitrana satria izy mendrika za tsy za izy misaotra anareo rehetra tsy voatomboka eto satria tsy hanao lavadary aho iaho misaotra ny prof be tena délégation ngeza be ary ngamba mety ny alina za asa zay olazainareo fa ny alina misaotra ny FMM ny fiarahanasan'ny mpitandrina nanatrika teto nandray anjara am'izao fotoana zao mampatsiaro fa tsy miasa rery ao anatin'ny fanontona misaotra ny faritany
atsy mondrefa fiarah-miasa ny fanerasiarana teto ary misaotra indrindra ary misaotra manokana ny tafy bordeaux marina fa mitandremako nareo kanefa kosa nanominahy justenareo 5 taona lasa zay nataony mariazy teto Toulouse kara anankiray sy tomobile 5 nareo tonga teo raha feno isala io tamin'ny mariazy nareo nanisany tsy adinonay zany misotra androandray nareo dia tonga dia mbola 50 mahery ndraiky io nareo tonga avy any Bordeaux nareo efa manana pasteranareo fanahoana misotra na izany aza dia tisaotra ny Montpellier Clermont-Ferrand na dia vitsy azy nareo soiany nareo fa vitsy satria tsy tafiditra teto zay rehetrarehetra raha ohatra ka nano 50 koa nareo be dia be taminareto voaroaka itsombony trano ka nisolo tena zay tonga dia tena nasolo ary akoka zany tsy averinareo mety loharanontsiky ny fanatrehanareo dia zava-dehibe ary fantatra ny fitiavanareo anay misotra totika amin'ny tafy Toulouse manokana lazay pasteur sita teo 5 taona dia 5 taona zay ny nafeno 3 taona 5 nanaovan'inona nge tonga teto le déserteur dia ianareo no nanefia ianareo ny fiasan'Andriamanitra nanamboatra ianareo ny fiasan'Andriamanitra netiny namolavola 5 taona tsarotra sa fa rehefa tonga ny fotoana zay tsy maintsy anokanana coincé any satria nahazo andraikitra tao amin'ny foibe tamin'ny 98 tonga ny 2000 ahoana hosoranosatsosoro ty zany le tsy afaka miverina nefa tsapako tao anatin'izay fa tonga ny fotoana tsy maintsy anekena araka ny mbola zany tokoteny tena laiky jona le tory amin'ny Ninive ary zava-dehibe zany ka inona ny tiako ambara anatin'izany raha izao zaza teo am'izay ny lazanareo azy ianareo koa hoe san'Andriamanitra tao anatin'izany misaotra ny aretanareo any misaotra tamin'ny aretanareo mety teny mafy fa ny aretanareo koa ny fahalemeko misaotra fa nentin'Andriamanitra nanefena koa zany nanamboarana ka isaotra nareo indrindra misaotra ny amin'ireo sampana 7 ireo vondronasa efitra ny amin'ireo loolona diavina mpiandra niaraka asa teto fa tsy navita ninonina teto ratsinareo ianareo ny tanana kavana ianareo ny tanana kavina ary ianareo antsevitra tamin'ireny fa izay dia mpanompon'Andriamanitra napahiro sy niara-dalana taminareo ka raha matsiaro zao fotoana zao sika anareo koa zany antsika koa zany ka raha miarabanareo miarabatena ary anabaiko nareo fa efa be dia be ny fiarabanareo atoko fa ampy manokana teny kely aho amin'ny olona telo ary mialatsiny aho tsy maintsy hanonona azy ireo voalohany aho pasteur Désiré Andreo mampianatra tonga teto raha fantatrareo dia nisy ray aman-dreny telo teto lehibe zay nitaiza ary azo lazaina hoe ray aman-dreny be tao amin'ireo telo reo ianao sisa reto kanefa amin'ny alalanao dia tiako no mampidy ary mijoko vavolobeo ny asarabidiny nananona ray aman-dreny tamin'izao ministera izao ka dia misaotra ary mbola mirary mbola ahitandromamy azaonao mahita ny vokatry ny asa sy ny vokatra avy amin'ny vona vavy dia isaotra koa ny pasteur rasonona beseta tamina nikeny andray anjara am'izao itoroteny sahirana ihany ny saiko misy olona maromaro dimy farafahakeliny tao an-tsaiko tao président synodal no
mpiaramiasa anisan'ny mpiaramiasa akaiky nanome fitokisana miaraka tamin'ny profobe nanendry aho ho talehan'ny sampandrarahany fianam-piangonana eto amin'ny FPMA ary nanendry aho anatin'ny commission de ministère hatramin'izao. Tao pasteur anankiray izay tsaroko ary tiako kotonona nandefa taratasy ho azy akeo maraina pasteur Solaire Paul mivady. Ny atsarovako amin'izany olo zany raha tena Andriamanitra Galatiana 3:5 fa zany teny zany norenesiko andro pentekosta indray andro natapa-kevitra anolo tena ho anao tompo tsy adinoko zany tao olona maro zay rehefa nandery tao dimy reo zay nanatoerana be lehibe dia tany masondrabe setinao satria izy no anisan'ny tranay teto ary tranay mizokinay reo zoky lehibe teto raha niteraky ny FPMA jereo fa misy ko vokatry ny fo izy ny nanamasina ny fanambadianay mivady 5 taona lasa izay ka dia mba mironatanyko ka dia misaotra anao pasteur setana solony lehibe. Ny fahatelo dia ho an'ny pasteur synodal nefa raha iteny pasteur synodal dia teny pasteur rehetra FPMA satria ianao mipitariky azy makasitraka ny fitokisana napetraka teo amin'ny ambaratonga rehetra fampanompo tsy mahasoa kanefa dia nomenareo izany toerana izany ahafana manandrana ny fahasoavan'Andriamanitra izay mameno mibanga ato amin'ity mpompo kely noho ny atao hoe zaza kely noho hoe zaza bebe. Je vais finir. Te isaran'ny fianakaviana koa teo foana nareo ary zava-dehibe zany fatatsika fa anisan'ny lo napetraky ny ray aman-drenitsika tamintsika ny tsy ny fifankatiavana ihany fa indrindra ny fifamatorana amin'ny fivavaka ny mivavaka ary anisan'izay reharentsika nananana mpitandrina tsy dadabe ihany fa nanana amboketry nento eto ny koza zay nandetsy eto azy tsara fa zany ko dia vokatry ny fitehirizana izany soatoavina izany mazava lehibe ny fivavahana amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjetsika. Tao anatin'izany dia menareo lanja sahala napetraka reo mitoerana manokana tsy any any zanaky ny fianakaviana ihany ary misaotra nareo nanome lanja am'izany fiantsona izany ary misaotra ny fahatongavanareo satria sarobidiavako zany. Je me tourne vers mes enfants. Vous avez mis du temps pour comprendre ce qui presse un pasteur. Qu'est-ce qui fait presser? Pour toujours quitter la maison, revenir à une heure qu'on ne peut pas prévoir. Et des fois, quand vous vous sentez un peu fatigué, vous avez besoin de ma présence. Mais je n'étais pas là. Maintenant, je suis fier de vous, parce que vous avez compris plus que je l'espérais. Et vous avez intégré le sens de mon engagement, et vous y avez adhéré. Et plus encore, je l'ai déjà dit, mais je le réitère aujourd'hui, vous êtes fiers d'être enfant d'un pasteur. Cette fierté me rend fier de vous aussi. Je suis fier de vous et merci. Merci. Tout ce qui arrive à moi, je me demande de le dire en langage, donc je m'adresse à ma femme.
lazana resy ambaratelo kanefa asambaratelo izy io kanefa mifangazaiko azy nyteny tamiko izy a tamin'ny 10 andro angamba zay na herinandro anao io fotoana io izy izy za tsy mendrika anao izy tamin'ny hoe rehefa ny ampiangonana amaly anao ary eto anomaly azy hoy anao tsy mendrika anao ie tsy mendrika anao ekeko zany ohatrako tsy mendrika anao am'izao asan'ny mpitandrina zao fahasoavana za tsy tsara nohony hafa za tsy nahy nohony nama za tsy endry nohony zay mety nanodidina tsy mendrika kanefa tenatsoa hoy ianao tsy mendrika mivadiny mpitandrina tsy vitako zany za je suis 10 fois plus indigne d'être pasteur que toi d'être femme de pasteur ary afaka miteny am'izany raha tsy teo ianao sahirana raha tsy teo ianao nikarakara ny fandehanako rehetra sy ny fiverenako rehetra sahirana raha tsy teo ianao nipaliny absence fitaoatra ho an'ny eglizy sahirana misaotra tetodika amin'ny fiangonana isika tokoa moa dia misaotra anareo fa nambarany folo teo tianareo mia ary inoko zany misaotra ny fitiavanareo fa ny fitiavanareo dia mampiseho fa maminareo ny tompo satria ny tompoko ny nametraka za misaotra fa teteny kely any amin'ny vadika noho ny fitiavanareo ampelatra dia tongonareo toantsany pastery karakara io pastery ianao to tsy mahakarakara ny pastery fa jareo izy ane zao i tsy sala etseketsetra ono aiza amintsika reto no teo vadina pastery izy tsy zavatra moro zany mahatsapy zany tsara matsy ao amin'ny fiainana isana ka dia mba mangataka nadiandro amin'ny fotsiny azy raha tsy ho zakanareo ihany tsy tantina hitanareo fa mavesatra no mavadana pasteur aza anaovana pression hatram'izany izy fa efa milanjana zany izy efa mitondra zany izy ka todika aminao am'izay rehefa vorainareo mamela any maelazy zany aminareo satria tsy mora ny mitondra zany tsy mora nge mitondra letana fa za miteny aminareo fa misaotra an'Andriamanitra anarana azy devant ce sentiment panique, je te dis, et devant l'Église, qui pour moi le reconnaît, tu es à ta place. C'est vrai, je remercie encore le Seigneur. C'est par amour que tu es devenue ma femme, mais c'est par grâce que tu es devenue femme de pasteur. Comme moi, par grâce, je suis devenu le pasteur que je suis. Si anitsony aho fa zay ihany fa faly faly afaka hiaraka am'izao anjara fanompo-pahasoavana zao ministère de grâce. Et ce ministère de grâce, puisque je ne suis pas fort et je ne peux rien faire seul, ce ministère de grâce, j'aimerais que nous le continuerons encore ensemble par la grâce de notre Seigneur. Et je te remercie encore. Maintenant, je me tourne vers mon Seigneur, le Christ vivant,
Totika aminao antompo satria be dia be ny voateny teto. Indrindra amin'izao andron'ny réformation. Miverimerina matetika tetiny ianao. Nefa inona moa? Voatonontonona teto ny fakasitrahana sy ny fisaorana ary tsy hanomezaka tsy na iza zany. Kanefa kosa zao mba fanekevana fa ny teny rehetra napetraka tao am-bava ka nahasoa nampahery anareo, nampijoro sy nampitombo anareo. Tsy zaza, tsy aza fa anao, anazy ka dia ho anao ny dera, ho anao ny saotra ary ho anao ihany. Tompo, ka mivavaka ny olona indraindray dia midododo makaty miteny raha fangazana mivavaka. Ianao nge mamelana raha dinonay nitodika taminao voalohany, raha dinonay nisaotranao voalohany, fa avy aminao zany. Fa ny fampiavana, ny famelan-kely, ny fampahereza, ny famana ny fahatoana, ny fahasitrana, reny rehetreny avy aminao zany, tsisy avy aminy zany. Za ohatra ny maro tokely lebelatany izay ihany. Voatanisa teo ny asa rehetra izay nankasitrana, ny andraikitra rehetra izay nahazo amin'ny teny tsara. Tsy za reny Jesosy, ianao reny, anao reny. Androany ary mamelana Tompo, todika aminao na dia mety anotohina ihany ny ambony tsara izay miteny, fa averiko aminao ary atotro anao reny. Ny fakasitrahana, ny fisaorana, ny laza, ny dera, ny herinahitra, ny andriky akizao satria tsisy avy amiko reny, tsisy. Ary dia mamelana kosa androany, mamelana hiara-mifaly amin'ilay tenanao, ilay vatanao, ny vahoakanao, ny fiangonanao ary ny communauténao. Mamela hiara-mifaly satria lehibe loatra ny asanao, lehibe ny fahasoavana. Ary androany dia hika satria andron'ny réformation zao tahaka ny mpanao réforme solide eo gloria ho anao rery ny voninahitra, fa tsisy andriamanitra tahaka anao, tsisy andriamanitra mahery tahaka anao, tsisy andriamanitra tsara tahaka anao. Ary manana anao zay reharena zany, misaotra misaotra amin'ny zavatra rehetra. Teny kely ihany satria afaka andeha hiverina teo teo hoe misy an'ireo zavatra ireo misaotra betsaka tokoa. Fantatray tokoa ny fitiavanareo ary mampahirenay zany. Ary asehonareo zany satria zany ampianary misaotra masina antsika, ampitsika tsy toy amin'ny lela na miteny fa amin'ny asa sy ny maro. Misaotra onera-be ny laninareo ary mbola angatahako ny tompo, mbola hitombo any ny fahasoavana irotsaka ao anatin'ilay vilany-tany kely, vilany-tany moravaky, kanefa ny kely ny tompo ametra amin'ny fahasoavana, arotsaka aminareo, atobaka aminareo, ampitaina aminareo. Vilany-tany ihany ty fitaovana eo am-pelantanan'ilay mahery indrindra, fitaovana tsenotseno, kanefa kosa fitaovana manaiky ho fiasana ho fahasoavana aminareo, ho fitahina aminareo, ary indrindra ho famelobelomana ny fananareo ho amin'ny mandrakizan'Andriamanitra. Misaotra betsaka ary tsy ampy ny tena isaorana anareo, fa dia ho azy ny voninahitra, ny fiadanana kosa, ny fifaliana kosa, ny fitahina kosa ho anareo tsy anorenana ary dia samby soava-tsara ataontsika rehetra. Misaotra tokoa. Zao ny fianakaviana dia manao anjara iray izay fangatany na mikodrosotsy.
C'est le Seigneur qui nous invite à sa table. Depuis le temps que le Seigneur restituait à cette scène, jusqu'à maintenant, nombreux sont ceux qui témoignaient de leur foi, n'ont pris part à ce repas que le Seigneur préparait pour nous. Nous tous qui sommes ici, si nous sommes chrétiens et que nous croyons au Dieu trinitaire, quelle que soit notre conviction, c'est le Seigneur qui nous invite à venir partager le repas avec lui. Recueillons de plus en accord. Il faut que tu manges à la vérité. Tout ce qui est sagré,
fiainana rehetra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay, izay tianay sy nanao tena monjy anay. Amin'ny alalan'ny fimideran'ny anjely fianana, sy mitsaho ny fanapana sy ny fahefana rehetra anao amin'ny tapitra, ary arahany fiangonana any an-danitra sy ty amin'ny tany, miderany anaranao ny tompo. Ary izay koa kehitriny, miara manaraka ny feonay aminy, ka mifanajana lehibe mideranay hoe di cristiani nella o te si chiazziamo Gesù Cristi sei matri solo zicchi senza andare a fare una zicchi dia fanati dia fare una tutta di mangia zicchi ario che si chiazziamo in socio si fa così e se tu non sei di mangiare lei tu con l'altra città che non fa un giorno per il camaggio, che meno sarà con la tutta una bacia fredda e determinata, fanno la fiera della manzana. Lui sa che tu pure ne hai tanto, in te tu sei quello che non ti è no,
efa nandray ny fanahy mahazanak'Andriamanitra antsika isika koa afaka manambara hoe relève Sénégal hoamasinyarana tokony fahatsakana ataony sikanao etsy atao takonendanitra eo anay misy amasazo ary mamelany takony namelany SDB asakirana amin'ny fatakana manafana azy fanao fizakana sy ary fongaja fa zay fa nandraiky amin'ny tompo zay natitrakany kosa dia zay tompo mialina zay manamina azy dia nanday mofo ary efa mitsaotra izy dia movakiny ka izy raisa amin'ny tiny tenako zay tena ho andareo zao tatao mifaty dia mofo zay vakitsika dia efa raisana ny tena Jesosy fitotsika zay omena ho antsika araka izany tokamoka amin'ny fisotrona rehetra fa itiny rano fanakina Europe alaka izany ny kapoky ny fisaora zay saorantsika dia firaisana ny rano zay saoratra antsika ny rano fanakina vaovao alatsaka ny maro famelapena satria ray aminy dia teny ray aminy sika nandomaro azy isika rehetra samy manraiky zany firay zany izy efa mitsangana maravarana ka mantontolo raha misy miaino ny feo mivara dia idika ho aminy mariana ary izy andeha ny dia mavovotra izao zavatra petraka fikonana zao mifandakarana ataontsika rehefa mandray aloha ny décolna sy zay mpitambina dia rehefa mandray ny décolna sy mpitambina zay voatonga ny hira dia misy poste dimy dia tsika rehetra mpandrefana misy poste efatra zany tsika mpandrefana samy tompony dia manatona dia mandray mofo sy ny kapoka dia miverina eny amin'ny toerantsika rehefa avy mandray mofo sy avy mihinana sy misotrakoa dia miverina metrany amin'ny toerantsika zao zany zava-maneno mandritry zany dia mandray ny décolna sy ny mpitambina itiako hoy Jesosy tompo raisy aminy itiny tenako zao natao mifahatsy sitrona rehetra io Jesosy fa itiny rano fanakena vaovao alatsaka maro minikeny zao natao mifahatsy fanana filovina misotry atao
misy mirak'isana aorianany fandraisana fanasana tsy vidy ny fandraisana teo zany fa fanehoantsika mpakasitrana no ny fahasoavana zay raisitsika tizatsika mihira raika ny fonjato kehitramisy
Jésus Christ tombontsika izay voaomby tamin'ny azo fijaliana ka nitsangana tamin'ny maty no efa nanomena ny tena sy ny rano izay nanavonanana tamin'ny fahotana rehetra. Izy eny ho ampahisy aronareo amin'izany amin'ny finoana maro ho fahasabarana manak'izay ho aminareo eny ny fiadanana.
androany dia andro ny réforme na ny réformationna zay mampatsiaro tokoa fa ny teninao no tokony ho ivony ny fiangonanao, ny teninao no tokony entiny ny fiangonana mamelona ny mpiambina tsirairay, ny kristianina tsirairay, araka avambara fa tsy mofy ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra aloka ny vavan'Andriamanitra. Eny tompo, ny fiangonanao n'aiza n'aiza misy izany, n'aiza n'aiza misy ny kristianina ny tompo, dia ka tokoa ijoro vavolombelona. Ary atsiaro fa manana asa masina iraisana iombonana ny kristianina tsirairay sy ny fiangonana dia tsinona fa ny anao an'izao tontolo izao sy ny firenena rehetra ho mpianatra ao. Fahasoavana no anisan'ny voatanisy imbetsaka tamin'ity fandroam-pivavahana ity, ary fahasoavana ihany koa no tendry ny finidy ny fianakaviana amin'izao andro izao anorenana ity fankalazana an'Andriamanitra ny amin'ny fahatelompolo taona ny ministera pastoraly. Ka aoka izany fahasoavana izany araka ny efa nataonao tamin'ireo nantsonao hiasa eo anivon'ny sahanao, mahatsiaro ny Jona izahay, mahatsiaro ny tamina ny Jeremia izahay, mahatsiaro ny Paoly apôstôly izahay, mahatsiaro manokana any pasteur Andriamiandra Élisée. Aoka hiaraka amin'ireo mpanompo ireo misy ihany koa mpanompo hafa tsirairay afaka ilaza fa ny fahasoavanao ary ny fahasoavanao ireny ihany no matoy izao anay ay sy ay izay rehetra manaiky anao tompy sy mpamonjy dera laza saotanao tombotray anao indray izay anao ireny ihany hatramin'ny taloha indrindra ankehitriny ary manakizay Saotra n'Andriamanitsika iarako ny amin'ny vavatsika nanatanteraka ny fampivavahana teto androany. Anao hira sy misivajatsika izao atolotra miavaka sy hoe tsodrano. Amin'ny tsodrano reone tsodrano aron'ny raina dia atolotsika miamenina helo izy tika manao ny alleluia amenina ary amenna pelonia o alleluia amen. Ao inzay ny famaitanantsika irany Jesosy reharena melobe fanarahana amarana tsanantsika izao amitsinantsika tsara inarena miakana.
Alahadin'ny Mpitandrina mianakavy satria eto am-pivoarana eto amin'ny fiangonana. Marihana fa ireo izay nisoratra anarana ihany no mahazo miditra ao amin'ny sac de fête araka ny fandaminana dia misaotra antsika rehetra ary ianareo vahiny rehetra no tsara mandeha aloha satria fantatray fa misy ny efa maika mamonjy fodiana sahady. Misaotra tompoko.